Miarabantsika tsary avindray tsy te alahady fa faharoa ny volana jolay ity misaotra an'Andriamanitra trany isika fa mbola meny tombon'andro tratsy ty maraina ity. Melo ndirantsika ny amin'ny mofinaina anio dia vavakisika. Ry Andriamanitra tombo dianay ao, mbola misaotra anao zay fa mbola nomenao fofinaina mahavelona avy aminao, menao anjara indray amin'izao andro izao. Tompo, mamindrafo aminay mamelany elokay. Gataka aminao mba hiteny manoloana anay amin'ity maraina ity fa voninkainao anao tokoa izay aminaran'i Jesosy. Amen. Lohatenin'ny mofinainantsika androany dia manao hoe mpanampy tsy mety diso. Mpanampy tsy mety diso. Nalaina amin'ny Daniel 5:5-20 manao hoe mene mene tekela oparesina. Amen. Tsy hita intsony ilay tanana saingy teny efatra nampivarahontsana no nitoetra teo. Tsy andro ny vahoaka izay hanomezan'ny Daniela ny hevitra izany hoe mene mene tekela oparesina. Izay midika hoe voaisan'Andriamanitra ny nanjakanao ka taperina amin'izao. Efa voalanja tamin'ny mizana ianao ka indro latsa-danja zarazaraina ny fanjakanao ka omena ho an'ny Mediana sy ny Persiana. Tahaka ny mahazo antoka ny nisian'ny vavolombelona tamin'ny fanasana nataon'ny Belsazara, dia misy vavolombelona koa any amin'ny sehampifaliana rehetra. Tsy araka n'Andriamanitra ary mandray an-tsoratra koa ilay anjely manao hoe efa voalanja tamin'izany ianao ka indro latsa-danja. Miha-mitombo ny tsy fahalalana onona na eo aza ny ezaka atao hifehezana an'izany. Tsy ho haitsika ny ezaka mafy tady izay anakanana ny fitombony, anarenana an'ireo lavy ary arovana ireo malemy amin'ny fakapana. Kely ihany no vitantsika amin'ny alalan'ireo tanan'olombelona malemy saingy manana mpanampy tsy mety diso isika. Tsy tokony ho adinointsika fa ny sanjan'i Kristy dia mahatakatra ny fahoriana sy ny fahavalon'ny olombelona lalina indrindra. Azony atao ny manampy antsika andresy na dia ny tsy fahalalana onony ratsy indrindra azy, saingy ao an-tokantrano ny tokony hanomboka ny tena asa. Eo amin'ireo izay manana andraikitra hanabe ny tanora sy hamolavola ny toetrany no mitoetra ny enta-mavesatra lehibe indrindra. Indro ny asa ho an'ireo renim-pianakaviana amin'ny fanampiana ireo zanany hahazo fahazarana tsara sy fitiavana madio. Ampivelatra ny faharetany ara-moraly ary ny tombam-bidy ara-pitondran-tena izy. Ampianaro azy fa tsy tokony voataonan'ny hafa izy ireo ary tsy tokony lefitra amin'ny fitaoman-dratsy fa hitaonan'ny hafa kosa ho amin'ny tsara. Anandratra ireo izay hifaneraserany, ampianaro azy fa raha miray amin'Andriamanitra izy ireo dia azo hery avy aminy hanoherana ny fakapanahy mahery indrindra. Voadidin'ny fitaomana anota i Daniel tao an-dapan'ny Babilôna, saingy noho ny fanampian'i Kristy dia voahazony ny fahitsian'ny Tompo dia tsy mametraka ny olona eo amin'ny toerana sarotra loatra ka tsy azony andresena ny ratsy. Vonona mandrakariva ny herin'Andriamanitra hiarisa anatanjaka izay natao hanana anjara amin'ny toetran'Andriamanitra. Mba ao aminao tokoa anie izany tsapa tokoa isika fa tsy tokony ho adinointsika ny sanjan'i Kristy izay mahatakatra ny fahoriana sy ny fahalavon'olombelona lalina indrindra. Ary tsy mametraka ny olona eo amin'ny toerana sarotra tokoa ny Tompo ka tsy azony andresena ny ratsy fa vonona mandrakariva Kristy hanampy antsika, hiaro antsika sy hanatanjaka antsika amin'izay natao hanana anjara amin'ny toetran'Andriamanitra. Amen. Ry ty Andriamanitra Tompo ty anay, misaotra anao ny amin'izany teninao izany indray amin'ity maraina ity. Dia mangataka aminao izay mahamangina isa-tokantrano avy, hanome tanjaka, hanome hery, hiaro any koa mba hanana anjara eo amin'ny toetranao tokoa izay. Mangataka ny fanampianao, mangataka ny fahitsianao hatrany
mba anana firaisana bebe kokoa aminao izay ka anana fo mandefitra, anana fo tia fihavanana ihany koa eo aminao, aminaran'i Jesosy. Amen. Piaro